zavatra tsapanay teo anivon'ny raoresampirenena miasa dia betsaka miropana gazety mbola tsy mahafantatra ny fikambanana resampirenena miasa. Fantonina tsika fotsiny apetraka aminareo inona ny fikambanana resampirenena miasa, inona ny raoresampirenena miasa. BTV ny mpanao-gazety izay mbola metraka fantanina tena tsy fantatry ny na eo anivon'ny ianareo izay mpanao-gazety ny fikambanana resampirenena momba asa. Inona maro ny zavatra ataon'ny fikambanana resampirenena momba asa. BTV no manontany anay ohatra mitady asa dia tongana amin'ny BTV raha ohatra misy olona any amin'ny orinasa any dia mavavony amin'izany ve ny BT rariny dia rariny tokoa ny tsy fahafantarana roapana gazety ny fikambanana resampirenena momba asa satria mbola tsy nanao ezaka mihitsy zany zahay eo anivon'ny birao resampirenena momba asa nampahafantatra bebe kokoa inona tokoa moa izany fikambanana resampirenena momba asa zany ary inona tokoa ny birao resampirenena momba asa zany. Ankoatran'izay ny zavatra tsapanay dia ny hoe ny sehatry ny fampananana asa na ny emploi na ny sehatry ny asa na ny travail dia mbola satro dia satro mampitazy eo amin'ny lalany fampandrosoana ny Madagasikara. Zay zavatra zay mahatonga anay eo anivon'ny fikambanana resampirenena momba asa mahatsapa fa ilaina dia ilaina ny fampiresahana eo aminareo mpanao gazety sy izay eo anivon'ny fikambanana resampirenena momba asa. Satria ny fatsapanay ny conviction missionay fa ny hoe ny lalana fampandrosoana ny firenena anankiray ohatra ny Madagasikara zao dia tsy afaka miala ao anatin'izany hoe fampananana asa ny tanora asa ao amin'ny olona rehetrarehetra satria iverenantsika zany rehefa keo tsy misy mihitsy fampandrosoana tena maharitra raha mbola autorisana foana ny fomba nitondrany firenena anankiray izay tsy mifototra amin'ny tena lalina ny fampandrosoana tena izy. Ka hoy izay hoe raha tsy misy ny fanentanana fifanentanana fampiasana anjara eo amin'ny mpitondro sy ny vahoaka aman-kapobeny dia mety sarotra ihany hitondrana analala fampandrosoana firenena anankiray. Raha tsy misy ny éducation ny vahoaka aman-kapobeny izay matetika manana anjara toerana sy manana anjara asa ao anatin'izany nanao mpanao gazety dia sarotra ihany miambolavolaana tetika anankiray mampanamokamosin'ny firenena. Raha tsy misy mitsikery fampifototra amin'ny hoe fahalalana mpanao gazety ny tena lalan'izany hoe fampanjariana ny asa metrika tany eto Madagasikara dia hoy izay ny fikambanana resampirenena momba asa dia mety ho sarotra ihany mijerentsika indrindra amin'izao fotoana zao fa miroso amin'ny lalana fampandrosoana ny Madagasikara. Zay mahatonga anay ny hevitra fa andao
ifampiresaka amin'ny roapolo gazety satria manana andraikitra goavana no roapolo gazety eo amin'izany hoe fampanjariana ny asa mendrika eto Madagasikara zany. Ohatra mpanao gazety maro any ivelany izay tena spécialiste mihitsy azo lazaina amin'izany hoe resaka fampananana asa sy ny asa. Izay no tonga anay mandinika sy mieritreritra ny hoe sao tokony ho apetraka eto Madagasikara ny tambazotra anankiray mpanao gazety izay mijery sy miady siray amin'izany hoe fampanjariana ny sehatry ny asa mendrika izany eto Madagasikara.